izany. Ka ao amin'ny Matthieu toko fadimy amby roapolo no isy antsika androany rehefa avy nijery an'izay tenenin'ny tenin'Andriamanitra momba ny izany fahantrana izany tao amin'ny testamenta taloha isika. Fa zany Matthieu toko fadimy amby roapolo izany dia anatin'ny fampianaran'i Jesosy izay mivelatra ao anatin'ny toko roa anatin'ny Baiboly, dia ny Matthieu toko fa efatra amby roapolo sy ny Matthieu toko fadimy amby roapolo. Ny ataon'i Jesosy eto raha mampianatra izy dia mamaly ny fanontaniana izay apetraky ny mpianatra, ny mpianany eo amin'ny Matthieu toko fa efatra amby roapolo andininy fahatelo. Ka miangavy antsika ako aloha sokafy ny Baibolinareo ao amin'io Matthieu toko fa efatra amby roapolo io eo amin'ny andininy fahatelo. Zao no fanontaniana izay apetraky ny mpianatra an Jesosy Kristy eto. Lazao aminay izay andro ahatongavana izany, ary izay ho famantarana ny fiavinao sy ny fataperana izao tontolo izao. Mazava zany amin'izany fanontaniana izay apetraky ny mpianatra izany fa ireo zavatra rehetra izay antanin'ireo mbola tsy tonga akory, fa mbola ho any afara any no vao hitranga ireo zavatra rehetra izay lazain'izy ireo. Ao anatin'io toko fa efatra amby roapolo sy fadimy amby roapolo io iresaka Jesosy Kristy momba ny fandravan'ny tempoly ao Jerusalema, momba ny famantarana samihafa ny fiaviny, ary ihany koa ny fomba ahafantarana ny fiafaran'ny farany izao rehetra izao. Ary te hafantatra izy ireo, ahoana ny ahafahanay mafantatra fa hoe fa tonga ny farany. Inona ny famantarana izay ahafahanay hoe efa mafantatra fa efa izy amin'izay efa ho avy indray ianao. Koa noho izany dia izany tokoa no fanontaniana izay valian'i Jesosy Kristy eto, ary miresaka momba n'izany vanim-potoana izany izy. Kanefa ny ao anatin'izany famaliany an'izany fanontaniana izany, ka raha miresaka momba n'izany vanim-potoana izany izy dia mizavatra izay tena hoe tsindriny mafy momba n'izany fiverenany izany. Jerenareo Matthieu toko fa efatra amby roapolo ny andininy fa enina amby telopolo. Ny andininy fa enina amby telopolo hoy izy hoe fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy mahalala, na dia ny anjeny lanitra aza ary na ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany. Mbola tsindriny indray zany eo amin'ny andininy faharoa amby efapolo, ao amin'io Matthieu toko fa efatra amby roapolo io, raha miteny izy hoe ko amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay andro hiavin'ny tomponareo. Ary mbola tsindriny indray mandeha indray eo amin'ny andininy fa efatra amby efapolo, raha miteny izy eo amin'ny andininy fa efatra amby efapolo hoe koa miomana kosa ianareo fa amin'izay ora tsy ampoizinareo no hiavin'ny zanak'olona. Dia mbola tsindriny ihany eo amin'ny andininy fadimapolo, mbola io ihany no tena tsindriny indray mandeha eo amin'ny andininy fadimapolo. Raha miteny izy eo amin'ny andininy fadimapolo hoe dia ho avy ny tompon'izany mpanompo izany amin'ny andro izay tsy ampoiziny sy amin'ny ora izay tsy fantany. Ary mbola tsy ampy, mbola ampiny indray mandeha indray amin'ny toko fadimy amby roapolo andininy fahatelo amby folo. Jerenareo amin'ny toko fadimy amby roapolo ny andininy fahatelo amby folo, inona ny teneniny eo? Ko amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Indimy izy no miteny mamerimberina amin'ny mpianany fa tsy misy mafantatra ny andro na ny ora zay tena hiverenany zany Jesosy Kristy izany. Ary ny afatra izay apetrany amin'ny mpianany noho izany dia ny hoe ny tsy maintsy anomanantsika tenantsika ny amin'izany. Na tonga alohan'ny eritreretantsika azy izy, na tonga afarany ny eritreretantsika azy izy, dia ny andraikitritsika dia ny miambina sy ny hovonina ny amin'izany fiverenany izany. Eny, manome izy eto karazana famantarana samihafa, famantarana any an-danitra, famantarana amin'izay zavatra izay hitranga aty an-tany. Ary anisany no tsindriny amin'izany dia ny fitsarana izay iseho rehefa ho avy izy. Raha mangataka antsika izy ny ambenantsika sy ny omanantsika dia miteny izy hoe mifamatotra amin'izany fiverenako izany ny fitsarana izay ho ataoko rehefa hiverina ako. Koa tonga isika amin'ilay andalana soratra masina izay andeha hodinintsika androany izay hitantsika ao amin'io Matthieu toko fadimy amby roapolo ny andininy fa raiky amby telopolo ka hatramin'ny fa enina amby efapolo. Ny Matthieu toko fadimy amby roapolo
ny andininy fa 1:30 ka hatramin'ny fa 4:40. Ary raha tonga ny zanak'olona amin'ny voninahiny, arahiny anjely rehetra dia hipetraka eo ambony seza fiandrianany voninahiny izy, ary ny firenena rehetra angonina eo anatrehany dia hanavaka azy izy tahaka ny mpiandry ondry manavaka ny ondry amin'ny osy, ary ametraka ny ondry eo amin'ny tanany ankavanany izy, fa ny osy eo amin'ny ankaviany. Ary amin'izany ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo amin'ny ankavanany hoe avy ianareo izay nitahiny raiko mandova ny fanjakana izay voavoatra ho anareo hatrizay nanorenana izao tontolo izao. Fanaona aho dia nomenareo hanina, nangetaheta aho dia nampisotroanareo, ny vahiny aho dia nampietranonareo, tsy nanan-kitafy aho dia notafianareo, narary aho dia notsaboanareo, tao an-tranomaizina aho dia novangianareo. Ary dia nanamaly azy ny marina ka nanao hoe tompoko, oviana no hitanay noana ianao ka nomenay hanina, na nangetaheta ka nampisotroanay, ary oviana no hitanay ny vahiny ianao ka nampietranonay, na tsy nanan-kitafy ka notafianay, ary oviana no hitanay narary ianao na tao an-tranomaizina ka novanginay. Dia namaly ny mpanjaka ka anao aminy hoe lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ny ireto rahalahyko kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Ary dia ilaza indray amin'izay eo amin'ny ankavianany kosa izy hoe miala amiko, ianareo izay voaozina ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay, izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fanaona aho fa tsy mba nomenareo hanina, nangetaheta aho fa tsy mba nampisotroanareo, ny vahiny aho fa tsy mba nampetranonareo, tsy nanan-kitafy aho fa tsy mba notafianareo, narary sy tao an-tranomaizina aho fa tsy mba novanginareo. Ary dia hamaly kosa ireo hoe tompoko, oviana no hitanay noana ianao na nangetaheta na ny vahiny, na tsy nanan-kitafy na narary na tao an-tranomaizina ka tsy mba nanompo anao izahay. Fa hamaly azy izy ka hanao hoe lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay tsy nataonareo tamin'ny anankiray amin'ny ireto kely indrindra ireto no tsy mba nataonareo tamiko. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Matetika rehefa misy ny mampianatra momba nyity andalana soratra masina ity dia mifantoka indrindra ny amin'ny resaka fiantrana, ny amin'ny resaka fikarakarana an'ireo izay tsy manana, amin'ireo izay malahelo. Fa aoka isika tsy ho diso hevitra fa ny hevitra ivo nyity andalana soratra masina ity, na dia miresaka marina momba ny resaka fiantrana izy ity, fa ny tena ivo nyity andalana soratra masina ity dia resaka fitsarana. Fitsarana izay ho ataon'i Jesosy Kristy rehefa miverina izy. Zay no tena votoatony ny resaka izay ataon'i Jesosy Kristy eto. Ary jereo tsara aza ny fizotrany izany teny izay ataon'i Jesosy Kristy eto. Raha hitantsika ry am-boalohany dia misy fizorany ilay tantara izay resahany eto. Ho avy aloha ilay zanak'olona amin'ny voninahiny, dia rehefa tonga izy, zay izy vao mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Rehefa mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana izy, zay vao tonga eo anatrehany ny firenena rehetra mba ho tsaraina mo izany. Hitantsika fa ho sarahana amin'izany sasany amin'ny ankavanana ary sasany amin'ny ankaviany. Ka hitantsika amin'izany fa mbola tsy mitranga ankehitriny io fitsarana izay resahan Jesosy Kristy io. Mbola misy ny zavatra hitranga alohan'ny hitrangan'ilay fitsarana. Tsy maintsy ho tonga aloha i Jesosy Kristy ka hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana mba hanatanteraka an'ilay fitsarana. Ary fantatro fa adihevitra eto eo anivon'ny sehatra kristianina io resaka momba ny andro farany na atao hoe eskatolojia io,
sy indrindraindrindra ny fisiany fanjakan'i Jesosy Kristy arabaky teny mandritry ny arifotoana avy eto an-tany. Ka ho an'ireo namana izay tsy mino ny fisiany izay fanjakan'i Jesosy Kristy avy eto an-tany eto mandritry ny arifotoana izay, dia tia ny anisany andalana soratra masina izay mila azavain'izy ireo. Satria miteny mazava izy fa hiverina aloha Jesosy, dia rehefa miverina izy, zay izy vao mametraka ny fanjakana. Noho izany tsy afaka miresaka izy eto mombana fanjakana izay efa mitranga ankehitriny amin'ny lafiny ara-panahy ao anatin'ny fony ireo izay mino. Fa miresaka mazava izy eto momban'ny fanjakana izay mitranga eo anelanelana fitsarana anankiroa. Misy an'ity fitsarana iray ity izay ho hitantsika eto, izay mitranga zany alohany ny idirana ao anatin'ilay fanjakana mandritry ny arifotoana. Ary any amin'ny Apokalipsy 2:20, 1:1 ka hatramin'ny 5:10 indray isika dia mahita an'ilay momba an'ilay fitsarana izay hitranga any amin'ny faran'ilay arifotoana izay anameloka an'ireo izay tsy mino azy mandrakizay. Koa mino ahako fa ity fitsarana izay resahana eto amin'ity Matthieu 4:20 sy 5:20 ity dia mitranga amin'ny faran'ilay fitotoana ny fahoriana lehibe. Ka mandritry n'io fahoriana lehibe izay hitranga aty an-tany aty, noho ny fijoroan'ny vavolombelona ny ireo mpitondra ny teniny izay ho atsangan'Andriamanitra, dia ho isy ireo izay ino any Jesosy Kristy. Ka ity fitsarana ity dia fitsarana iray amantarana hoe iza no hiditra ao anatin'ilay fanjakan'Andriamanitra mandritry ny arifotoana, ary iza ireo izay tsy ho tafiditra amin'ny izany. Fa na dia izany aza ny fijerinao na tsy izany aza ny fijerinao ny momba ny andro farany, dia fantaro fa ny resaka eto dia ny fanambaran'i Jesosy Kristy hoe rehefa ho avy indray ahako dia ho avy amin'ny mampanjaka sy mpitsara. Ho avy ahako hanjaka sy hitsara. Ary rehefa hanao izany ahako dia ho fantatra mazava iza ireo izay marina ary iza ireo izay homeloina ny amin'izany fotoana izany. Koa eto ary isika ao anatin'ireto andalana soratra masina ireto dia mizara efatra izy ireo. Mizara efatra miseho amina endrika misesy moa ireo fizarana efatra ireo, mbo hamantarantsika, hafantarantsika ny fizotrany zany fitsaran'Andriamanitra izany, mba hahafahantsika miomana, miambina sy miomana, satria ho avy lay andro izay hijorontsika eo anatrehan'ny mpanjakatsika izay tsara antsika. Koa hijery an'izany fizarana efatra izany isika, ka ny fizarana voalohany dia hitantsika eo amin'ny 9:1 ihany. Ny 9:1 hitantsika eo amin'ny 9:1 dia mipetraka amin'ny seza fiandrianany ny mpitsara. Mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany ny mpitsara. Ina ny teneny eo amin'ny 9:1, ary raha tonga ny zanak'olona amin'ny voninahiny arahany anjely rehetra dia hipetraka eo ambony seza fiandrianany voninahiny izy. Ny zavatra matalanjona dia ny fotoana izay ny resahan'i Jesosy Kristy, ny tenenin'i Jesosy Kristy an'ireto teny fikasana ireto. Andro larobia io, andro larobia mandritry ny herinandro masina. Roa andro ao aorianan'io izy dia andeha hombona eo amin'ny hazo fijaliana. Roa andro ao aorianan'io izy dia ho faty dia ho apetraka ao anatin'ny fasana izy. Ka ohatrany magaga be ny maheno olona miresaka momba an'izany voninahitra izany, fiandrianana izany, kanefa olona izay ho faty. Aiza ny voninahitra ananan'ny olona iray izay ho faty? Kanefa afaka miresaka momba an'izany tokoa Jesosy Kristy, satria fatany fa tsy hijanona amin'io andro zoma io akory ny tantara, fa fatany fa rehefa tonga ny alahady dia hitsangana indray izy. Fatany fa afaka kelikely ao aorianan'izay, eny ho hisy an'ireo izay le anankiray izay andeha hamadika azy, eny andeha ho tsaraina izy, andeha ho esoina izy, andeha ho atao tsinotsinona izy, andeha ho rorana izy, andeha hasiana tsatroka tsilony eo ambony lohany, ary andeha hivesatra ny fahotany zao tontolo zao izy, ary andeha ihany koa hahita an'ireo izay akaiky azy, hamadika azy aza. Kanefany fatany ihany koa
fa tsy hijanona eo izany. Fatany fa indray andro dia hiverina any amin'ny voninahiny miaraka amin'ny rainy izy. Fantatritsika fa tamin'ny fahatongavany voalohany dia keliny amin'izany voninahitra izany no hita eny teny antsika ny any amin'ny Lioka 2 fa rehefa teraka izy dia nisy an'ireo anjely izay nihira momba n'izany voninahiny izany, fa tamin'ny ankabehany tamin'ny fanetretena tanteraka no natongavany taty. Satria na dia nihira aza ny anjely, ireo mpiandriondro tany Antsaha ihany no naheno an'izany. Ary izy tsy teraka akory tany Roma na tany amin'ny tanàna be, tsy teraka tanatina lapa mampanjaka azy, fa teraka tany tranom-biby. Tamin'ny fanetretena no natongavany taty tany. Ka na dia ireo olony aza dia nanda azy, araka ny teny ao amin'ny Jaona 1:1-9. Kanefany izany Jesosy izany ihany no miteny eto amin'ity 1:3 ao amin'ny Matteo 5:20 eto. Fa rehefa hiverina izy dia tsy amin'ilay mpamonjy manetritena azy intsony, fa amin'ilay mpanjaka ho tonga amin'ny voninahiny. Ho feno ny voninahiny izy amin'izany fotoana izany, ary tsy afaka tsy ahita n'izany voninahiny izany rehefa miverina izy. Ary amin'izany fiverenany amboninahitra izany ozy dia ny zavatra anankiray izay ho ataony, izay anametrahany sy anambarany mazava ny fahefany, dia andeha hitsara izy, hitsara an'izao tontolo izao izy, hitsara ny firenena rehetra izy. Misy antony telo farafahakeliny izay tsy maintsy hisehoany izany fitsarana izany. Voalohany, tsy maintsy aseho ny ratsy ary ho saziana any amin'ny farany. Eny, mieritreritra ireo ratsy fanahy fa mbola afaka manao izay tiany ankehitriny, fa indray andro any tsy afaka ho afenina tsony ny ratsy, tsy afaka ho afenina tsony ny eritreritra ratsy, ny teny ratsy izay atao any ambadika any an-damosin'olona any, ary ny fihetsika ratsy izay natao ihany koa. Faharoa, ny famarinana dia tsy maintsy ho aseho ary tolorana valisoany amin'ny farany ireo izay nanao ny marina. Eny, ireo izay nanara-dian'i Jesosy Kristy amin'izao fiainana ankehitriny izao, dia betsaka ireo izay maneso azy, izay manao tsinotsinona azy, fa ny parany any ho isy valisoa raisiny avy amin'ny tompony, araka io teny fikasana io. Ary fahatelo, tsy maintsy maneho ny fahamarinany eto amin'ilay toerana izay nandavana azy Jesosy Kristy. Tsy maintsy manjaka eto an-tany, ary tsy maintsy mitsara avy eto an-tany izy, satria avy teto an-tany no nanaovana ny tsinotsinona azy tamin'ny fiaviany voalohany. Tsy maintsy hiverina indray Jesosy Kristy, ilay nahiliky ny olona ka nomboana teo amin'ny hazo fijaliana, fa rehefa miverina izy dia ametraka ny tenany amin'ny mampanjaka ny mpanjaka sy ny tompon'ny tompo. Raha tonga izy, ilay zanak'ondry izay tonga ho famonjena an'izao tontolo izao, rehefa miverina izy dia hiverina maliona ny Joda azy. Tonga izy tamin'ny fahatongavany voalohany hamonjy, hiverina izy hitsara. Ary miteny an'izany mazava ten'Andriamanitra ohatra any amin'ny doantsika amin'ny Jaona 5:7 dia miteny antsika fa hoe izy Jesosy Kristy efa nomena fahefana hitsara izy satria zanak'olona. Izy ilay zanak'olona voatendry n'Andriamanitra, nomena fahefana hitsara izy. Koa amin'izany fotoana izany, amin'ny anarany Jesosy no andohalehany lohalika rehetra, na ny any an-danitra na etỳ an-tany, na ny any ambany tany, sy anekeny lela rehetra, fa Jesosy Kristy no iza no tompo ho voninahitr'Andriamanitra ray. Na ampakatoavana na tsy ampakatoavana, andohalika ny lohalika rehetra. Na ampakatoavana na tsy ampakatoavana, tsy maintsy hiaiky ny lela rehetra, fa Jesosy Kristy no tompo ny amin'izany fotoana izany. Efa voatendry izany andro izany. Efa voatendry ho an'ny olona rehetra aorianany fahafatesana ny hiatrika an'izany fitsarana izany. Fa efa voatendry ihany koa ny amin'ny fotoana manokana io ho an'ireo olona rehetra izay velona amin'izany fotoana izany dia hiatrika an'ilay mpitsara izy. Ny fantaniako ho antsika rehetra dia hoe vonona hiatrika an'izany fitsarana izany ve isika. Vonona ny fanatrika amin'ilay mpitsara izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ve isika.
vonina ve isika ny andeha ijoro eo anatrehany ilay mahafantatra ny eritrerititsika rehetra, ny tenitsika rehetra mandritra ny androm-piainantsika rehetra ary ny fihetsikitsika rehetra. Raha miankina amin'izay nataontsika androany fotsiny, aloha tsy tononona akory ny omaly, dia mendrika ny ijoro eo anatrehan'izany mpitsara izany ve isika. Fantatritsika ny valiny sa tsy zay? Fantatritsika fa tsy vonany amin'izany tsika ary tsy hovonana hoviana. Ary zay no mahatonga antsika ho faly fa io mpitsara antsika io, izy ihany koa no mpamonjy antsika. Izy ihany koa no solovava antsika. Izy ihany koa no nandrakotra antsika tamin'ny fahamarinana. Kanefa ny zavatra mampalahelo nefany dia indraindray isika lasa miaina ny fiainantsika variana amin'ilay fiainana andavanandro, dia miaina ny fiainantsika tahaka ny hoe tsy ho avy mihitsy n'izany fitsarana izany. Lasa adinontsika fa indray andro any isika tsy maintsy ijoro eo anatrehany, ka mandeha ho azy ny fiainana dia tonga tampoka ny farany, dia zay isika voagaga. Tsy afaka hitentsika hoe andraso kely aloha Jesosy a, mbola misy zavatra tsy maintsy amboamboary kely amin'ny fiainako. Afaka atao report ve le fitsarana azafady? Tsy afaka hanao an'izany isika, fa rehefa tonga ny fotoana dia tonga ny fotoana. Ino ny tsindrintsika tamin'ny voalohany? Tsy misy amintsika mahafantatra na ny andro na ny orany amin'izany. Na nantsoa ny ten'Andriamanitra antsika dia ny hovonina hatrany, ny aina ny fiainantsika tahaka ny hoe ho rapitso izany fitsaran'Andriamanitra izany. Ka tsy hanenina akory isika raha mijoro eo anatrehan'izany mpitsara izany. Amin'izany andro izany dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ny mpitsara ka hitsara izy. Hitantsika ihany koa eo amin'ny andiny faharoa amby telopolo sy fahatelo amby telopolo, tsy hoe fotsiny hoe mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ka vonina hitsara ilay mpitsara, fa hitantsika ihany koa eo amin'ny andiny faharoa amby telopolo sy fahatelo amby telopolo fa voangona ary voavaka ny firenena rehetra. Voangona ary avahana na efa voavaka ny firenena rehetra. Ndao vakentsika indray ny andiny faharoa amby telopolo sy ny andiny fahatelo amby telopolo. Ina ny teneniny eto? Ary ny firenena rehetra angonina eo anatrehany. Tsy misy afaka miala eo fa eo anoloany daholo, dia hanavaka azy izy. Tahaka ny mpiandrondro manavaka ny ondry amin'ny osy, ary ametraka ny ondry eo amin'ny ankavanany izy fa ny osy eo amin'ny ankaviany. Rehefa tonga zany io andro n'ilay fitsarana lehibe io, ilay andro izay fa nomen'Andriamanitra ny faminaniana isika sy ny teny fikasana ny amin'ny Daniela 7:7-10 sy 4:10. Rehefa tonga mivoninainy ilay zanak'ondry, ilay zanak'olona, ka manaraka azy ny anjely, ka mipetraka izy eo amin'ny seza fiandrianany, ary vonina ny hitsara, entina eo anatrehany daholo ny olona rehetra. Angoniny anjely eo anatrehany daholo ny olona rehetra. Ny olona izay velona ny amin'izany fotoana izany avy amin'ny firenena rehetra dia tsy maintsy avy ao anatin'ilay sokajy iray izay antsoina hoe ondry, na avy ao amin'ilay sokajy iray izay antsoina hoe osy. Tamin'izany vanim-potoana izany, ny sary izay ampiasain'i Jesosy eto dia indraminy amin'ny fomba fanao ny mpiandrondro tamin'izany fotoana izany. Fa karaha manana ianao tamin'izany fotoana izany ianao sady manana ondry ny osy, dia zavatra fanao izany hoe miaraka entina ny ondry sy ny osy. Karaha avy any lavitra, sarotra be ny manavaka ny ondry sy ny osy. Eny rehefa misy tandroka izy dia fantatra ihany, fa raha avy tena any lavitra dia mifangaro ao ary miaraka ao ny ondry sy ny osy. Ary rehefa tonga nefa ny fotoana dia ain'ilay mpiandrondro ny tonga dia manasaraka azy ireo ka ny ondry alefa avy aty amin'ny sisiny anankiray, ary ny ondry ny osy azafady ho alefa indray avy amin'ny ity afara amin'ny sisiny ambadika ity. Raiso an-tsaina anie ny zavatra mitranga eo miraiso an-tsaina anie io zavatra tantarain'ny tenin'Andriamanitra io Jesosy Kristy mitafy ny voninahiny, mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, mitazona ny tehina ny fahamarinana, ary misy olona izay hoe milahatra eo anoloany eo lavitra noho izay mety takatry ny maso azy, ary samy migonongonona sy miteniteny eo daholo. Fa rehefa miteny ilay mpitsara
dia miavaka avokoa ny ondry sy ny osy. Mario tsara fa tsy ny ondry sy ny ambodia akory no tsaraina eto, no sarahana eto, fa ny ondry sy ny osy. Dikan'izany hoe olona izay ohatrany mitovitovy raha jerena avy ety ivelany. Raha tsy tena mandinika tsara dia ohatrany mitovitovy fanao, mitovitovy endrika, tady hitovitovy tena. Tsy hanao tsy haiko ny manavaka ny mehan'ny ondry sy ny mehan'ny osy akoriny. Ohatrany samy meha ihany izy raha fahafantarako azy. Kanefa n'ilay mpitsara eto mahafantatra, mahavita manavaka, ary tena miavaka tanteraka eo anatrehany ny ondry sy ny osy. Ny ondry apetraka amin'ny ankavanana ary ny osy apetraka amin'ny ankavia. Tsy kisendrasendra izany. Fa ny apetraka amin'ny ankavanana, inona moa no tolorana rehefa manolotra zavatra amin'ny tanana ankavanana tamin'izany kolotsaina izany? Lova sy fitahiana. Ny eo amin'ny tanana ankavanana no mahazo ny lova sy ny fitahiana. Ny ondry no tandrifiny izany fitahiana sy lova izay ho raisin'izy ireo izany. Ao anatin'ity andro ankehitriny ity, dia indraindray sarotra be manavaka ny ondry sy ny osy. Eo anivon'ny fiangonan'Andriamanitra dia sarotra be indraindray ny manavaka ny ondry sy ny osy. Ohatrany samy mandeha miangona ihany ny alahady, ohatrany samy miara-miaina ihany mandritra ny andavanandro, samy miara-miasa, samy mijery télé, samy manao Facebook, samy mitovy hirairaina ihany, samy mitovy fianarana ale ihany, ka lasa sarotra be mamantatra hoe iza ny izy, iza ny ondry ary iza ny osy. Fafantaro fa Andriamanitra tsy voafitaka izany. Andriamanitra mahafantatra tsara hoe aiza no misy anao ankehitriny. Andriamanitra mahafantatra tsara raha anisan'ireo izay ondry ianao na ireo izay osy ianao. Ho an'ireo izay andeha andova na ho an'ireo izay tsy andova an'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Tao anatin'ny ten'Andriamanitra dia miteny antsika ny Baiboly hoe ny vono hamantarana ny hazo, ary indray androany vao maika aza ho hazava izany fisarahana izany. Ankehitriny ve isika miaina ny fiainantsika ka tena hita taratra amin'ny fitondrantenantsika sy ny fijoroan'ny vavolombelona antsika, dia hita taratra tsara hoe avy aiza ny misy antsika? Sa isika ireo karazana ondry teo mety hisy osy? Ilay karazana kristianina izay mbola manandrana amin'ny sabaka, ilay sady hoe te hanao ny fanaon'ny zanak'Andriamanitra marina fa mbola mankafy kely an'ilay fanaon'izao tontolo izao, ilay mbola tia mifangaro fa tsy tia miavaka, ary ilay mbola tsy tia mampiavaka ny tenany avy eo ampovoany n'ilay ondry sy osy. Tandremo, fanantsony isika ny safidy araka ny efa niteniny tany amin'ny bokin'ny Josoa, efa nataoko teo anoloananareo ny fiainana sy ny fahafatesana. Misafidy tsy maintsy raisina sa tsy izay? Tsy afaka sady ondry ianao no osy, fa tsy maintsy amiray ny am'ireo. Fidio tsara ary aina izay tena tianao hijoroana ny amin'izany. Fa indray androany ho voangona daholo ka hoentina eo anatrehan'Andriamanitra ary ho tsarain'Andriamanitra ny olona tsirairay avy amin'ny firenena rehetra, ka ho hita mazava ny amin'izany fotoana izany iza ny ondry ary iza ny osy ny amin'izany fotoana izany. Hitantsika zany fa rehefa tonga ny fitsarana n'Andriamanitra dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ilay mpitsara, ary hanao fitsarana marina araka izay nataon'ny olona rehetra. Ary hitantsika ihany koa fa ho voangona ary ho avahana ny olona avy amin'ny firenena rehetra. Fa eo amin'ny andiny fahaefatra amby telopolo ka hatramin'ny fahadimy amby efapolo dia hitantsika fa izany fanavahana izany dia avy amin'ilay fandinian'ny mpitsara ny pirofo avy amin'ny fiainan'ireo olona tsirairay avy ireo.
ho dinian'ny mpitsara ny pirofo avy amin'ny fiainany ireo olona tsirairay avy ireo. Amantarana hoe avy aiza tsara ny misy azy. Ary eto isika dia mety talanjona mamaky an'ireo andinina soratra masina eo amin'ny andiny 430 ka hatramin'ny 570. Raha mieritreritra isika hoe ahoana reny andeha anavahan'Andriamanitra an'ireo izay ondry sy ireo izay osy, dia ny mety ny eritreretintsika dia hoe mety hoe ny habeny finoana, ny fahasoavana, ny fiainam-baovao teo aminy, ny fanantenany ny fiainana mandrakizay, na ihany koa mety nieritreritra isika namaky ny momba ny hoe ny resaka fifehezan-tena ara-panahy ananan'io olona io, ka hoe mamaky baiboly be ve izy, mivavaka be ve izy, mazoto mideran'Andriamanitra ve izy, mazoto mitory ny filazantsara ve izy, mazoto matadidy ny tenan'Andriamanitra tsy anjery ve izy, manatrika fiangonana tsy tapaka ve izy, efa vita batisa ve izy, ary maka ny fanasan'ny tompo ve izy. Kanefa totrany tsy nisy ninona momba n'izany ao. Tsy misy resaka momba ny fandraisana anjara amin'ny sekoly alahady, tsy misy resaka momba ny fahafoizana eo, tsy misy resaka hoe olona batista, metodista, pentekotista sy izay ista rehetra mety fantatritsika no voaresaka eto. Tahaka ny hoe tsy zany ny tan'Andriamanitra hoe ny tena amantarana ny olona izay azy sy olona izay tsy azy. Inona ary no entin'ilay mpitsara hitsarana ny olona rehetra, ka amantarana an'ireo izay hiditra amin'ny fanjakana sy ireo izay andeha homeloina mandrakizay. Inona no hitantsika eto eo amin'ny andiny 430 ka hatramin'ny 570, fa hoe entin'Andriamanitra anavahana, entin' Jesosy Kristy anavahana ny ondry sy ny osy. Ny hetsika voalaza eto dia maneho ny fankatoavana ny baiko hity ny namana amin'ny alalan'ny asa feno famindrapo sy fiantrana, ka amin'ny alalan'izany fitiavana ny hafa izany no ahitany an'ilay mpitsara ny fitiavan'ny olona azy. Inona ozy ny manavaka, inona ny manavaka ny ondry sy ny osy? Dia ny fitiavana ny namana. Ny fitiavana ny namana izay miseho amina asa feno famindrapo sy fiantrana. Ary zany fitiavana ny namana izany no taratry ny fitiavan'izy ireo an'Andriamanitra. Iza zany no ondry ireo izay tia an'Andriamanitra ka tia ny hafa. Iza zany no osy ireo izay tsy tia an'Andriamanitra ka tsy tia ny hafa noho izany. Ary zany fitiavana ny namana izany dia refesina amin'inona eto? Izany fitiavana ny namana izany, fitiavana an'ireo olona manodidina antsika ireo dia refesina amin'inona moa eto? Ny amin'ny zavatra atao ho an'ireo izay hita nona, ho an'ireo izay hita tsy mitafy, ho an'ireo izay hita tsy manana fialofana. Koa erona trian'ireo ny andrasan'Andriamanitra amintsika dia tsy nahatonga antsika fotsiny andeha teny hoe so mampalahelo izy ireo, na ny andeha hanao tsinitsinina azy, na andeha hanilika azy, fa ny aninona? Ho tia azy, ho tia azy. Ka eto ny betsaka ireo olona izay manohitra an'izany ka miteny hoe tandremo so dia miteny isika fa hoe mampianatra eto Jesosy Kristy fa hoe voavonjy amin'ny asantsika isika, ka hoe ny fanaovana an'ireo zavatra ireo isaky ny mandeha manatitra sakafo any amin'ny mahantra ahako, na manao asa fiantrana isan-karazany ahako, na mazoto mandeha mamangy an'ireo malahelo ireo ahako, dia izany no mitondra amin'ny famonjena. Zany tokoa ve no resahana ny Jesosy Kristy eto? Misy an'izay teoria izay fa tsy ny olana azy dia hoe ny mpanompo sampy mendrikaja. Mpanompo sampy mendrikaja. Dikan'izany hoe izy mpanompo sampy tsy mino an'Andriamanitra izy, fa manao zavatra mendrikaja, manao zavatra mahafinaritra, manao lavadrano eraky ny ity Afrika ity.
manome sakafo amin'ny olona rehetra any amin'izay faritra misy olona nona mpanompo sampy mendrika aja. Zany ve nampianarin'i Jesosy Kristy eto? Ny valiny dia hitantsika eo amin'ny 4:7. Jerenareo eo amin'ny 4:7. Misy antokon'olona na hoe ampahan'olona manokana resahana eto. Dia inona nanantsony Jesosy Kristy azy? Ianareo izay notahiny raiko. Ianareo izay notahiny raiko. Ianareo izay eo ambany fitahiny raiko. Ilay teny io hoe notahina io teny io ihany no ampiasaina any amin'ny voalohany Matthieu 5 any amin'ny toriteny izay ataony, any amin'ny Matthieu 5 izay adika hoe sambatra. Ireo sambatra no resahana eto. Inona no hitantsika amin'izany Matthieu 5 zany, ilay fahasambarana voalohany Matthieu 5:7, sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny inona? Ny fanjakan'ny lanitra. Ny resahana eto zany dia ireo olona izay nalahelo am-panahy, nahita ny mampanota azy, ireo izay ory, ireo izay malemy fanahy, ireo izay nona sy mangetaheta ny famarinana, ireo izay miantra, ireo izay mandio am-po, araka ny amaritany Matthieu 5 azy. Ka natsapany izay fahoriany ara-panahy izay izy ireo, ka ny andeha niantoraka tany amin'Andriamanitra, nangataka famelan-keloka tany aminy, ka nahazo ny famindrapon'Andriamanitra ny famonjeny sy ny famelan-kelony. Ireo izay resahana eto zany dia ireo izay voavonjy ao amin'Andriamanitra. Ahoana nafantarantsika an'izany? Ahoana nafantarantsika fa mifamatotra amin'ilay teny ao Matthieu 5:7 momba an'izany hoe azy ny fanjakan'ny lanitra izany? Dia jereo ihany ny 4:7. Miteny izy hoe avy ianareo izay nitahiny raiko, dia inona ny teny manaraka eo? Mandova, mandova. Ireo, iza moa ny andova raha tsy ireo izay efa zanaka? Iza moa ny andova raha tsy ireo izay efa anisany ankohonan'Andriamanitra? Ka noho izany, ireo izay resahana eto hoe notahiny raiko reto, ireo izay antsoina hoe ny kely indrindra ireto, dia ireo olona izay efa an'Andriamanitra noho ny finoana. Ireo izay anisany ankohonan'Andriamanitra noho ny fananganananaka tao amin'ny Jesosy Kristy. Koa ny resahan'ny Jesosy eto dia mitovy amin'izay ho resahan'ny Paoly ary ho resahan'ny Jakoba ihany koa, fa tsy hoe tsy ny asantsika no mamonjy, fa ny asantsika dia vokatry ny famonjena izay efa noraisintsika. Andao isika amin'ny Jakoba 2:2, Jakoba 2:2 ny 4:10 ka hatramin'ny 7:10. Jakoba 2:2 4:10 ka hatramin'ny 7:10. Inona moa ny soa azo re rahalahiko raha misy milaza fa manam-pinoana izy nefa tsy manana asa? Ny finoana va mahavonjy azy? Raha misy rahalahy na anabavy tsy manan-kitafy sady tsy manan-kohanina isan'andro, ka misy aminareo manao aminy hoe mandehana amin'ny fiadanana, mamindro mivokisa, kanefa tsy omenareo azy tsinona izay tandrifiny ho an'ny tenany, inona moa no soa azo amin'izany? Ary mba toy izany koa ny finoana, raha tsy misy asa dia maty misy mihitsy. Ny asa tsara izany dia tsy ny asa tsara no ahafahantsika miditra ao anatin'izany fanjakan'Andriamanitra izany, fa ny finoanan'i Jesosy Kristy irery ihany. Fa ny olona izay efa tafiditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra dia ovainy fananan'Andriamanitra, ary ny fiovana izay vokariny fanan'Andriamanitra iny manosika antsika hanao asa tsara, manosika antsika ny hanao asa tsara. Ka tsy afaka miteny isika fa tena efa niasa tao anatintsika rehefa navaozo ny fanan'Andriamanitra isika, raha tsy misy asa mihitsiny hita eo amin'ny fiainantsika vokatra izany, raha tsy miova mihitsy ny fiainantsika vokatra izany. Fa ireo tena mpianatra Jesosy Kristy dia miambina araka ny Matthieu 4:20, 2:12 ka hatramin'ny 5:20. Miambina izy ireo, matoky izy ireo, vonona trany izy ireo, ary mampitombo ny vokatra eo amin'ny fiainana izy ireo, satria nahazo an'ilay natiora vaovao, lasa olom-baovao izy ireo, tsy osy intsony fa ondry, ka fiainana izay mifanaraka amin'ny maha-ondry azy izay.
koa inona ny ataony ondry zany ozy dia ny mijery an'ireo rahalaiko kely indrindra hoy Jesosy Kristy eo amin'ny 5:3 araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto no nataonareo tamiko hoy izy ary ireo rahalaiko kely indrindra ireo. Efa niteny an'izany izy tany amin'ny Matthieu 10. Andao vetivetika ny ao amin'ny Matthieu 10. Ao Matthieu 10 ny ao amin'ny 9:10 azavainy hoe iza ireto rahalainy kely indrindra resahina ireto. Miteny izy eo amin'ny Matthieu 10:9-10 izay mandray anareo dia mandray ahy, ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. 12 ary nazovy no manome rano mangatsikana dia eran'ny kapoaka ihany aza hosotroiny anankiray amin'ireo madinika ireo satria mpianatra izy dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy ho very ny valim-pitiny. Miresaka izy eto zany momba ny fikarakarana manokana an'ireo izay malahelo, an'ireo izay mahantra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny finoana. Ny kristianina sahirana no resahina eto. Mbola tsindriny zany amin'ilay hoe le resaka hoe iza moa ny rahalainy ao Matthieu 10:12. Matthieu 10:12 manomboka eo amin'ny 9:20 dia miteny izy hoe iza moa ny reniko ary iza no rahalaiko ary nanitsy ny tanana nanondro ny mpianany izy ka nanao hoe indreo ny reniko sy ny rahalaiko. Fa na iza no anao ny sitrapony raiko izay any an-danitra dia izy no rahalaiko sy anabaviko ary reniko. Raha ampiarina zany, raha miverina ao Matthieu 5:20 isika dia ampiarina amin'izay tenenina eto, ilay rahalahy kely indrindra dia ny rahalahy sy anabavy eo amin'ny tompo izay marary, izay mahantra, izay nona, izay any amponja. Reo no karakaraina ny ondry. Ary tamin'izany fotoana izany, fantatritsika fa hoe miresaka an'izany Jesosy Kristy tsy tamin'izany fotoana izany fa amin'izany fotoana izany ao aorianany fahoriana lehibe dia ho betsaka ireo olona izay tafiditra amin'io. Sokajy samihafa ireo. Maro ireo izay ho nona, maro ireo izay tsy anasa satria tsy omeny ilay rafitra izao tontolo izao asa intsony izy ireo noho ny fijoroan'ny vavolombelona maha-kristianina azy. Maro ireo izay andeha ho enjehana sy eo am-ponja ny amin'izany fotoana izany. Ka vao maika aza tokony hanao an'izany ireo hoe manampy azy ireo izay manana ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny finoana. Jereo ny ireo sokajy anankidimy izay tsindrian'i Jesosy Kristy ireto. Inona nantsony an'ireo mpianany? Ny anome hanina ny nona, ny hiantra ny vahiny, ny anome akanjo ho an'ny mahantra, ny karakara ny marary, ary ny hitsidika ireo any amponja. Fa maninona ireo ny tsindriny? Fa maninona tsy zavatra hafa no ny tsindriny fa ireo anankidimy ireo? Satria ireo anankidimy ireo ny fanaovantsika an'ireo dia maneho ny toetra an'Andriamanitra amin'ny mampiay sy mpiaro azy. Rehefa manatanteraka an'ireo isika dia manambara, maneho eto amin'izao tontolo izao ny toetra n'ilay Andriamanitsika amin'ny mampiay sy mpiaro azy. Ary ny faharoa dia ny fanaovantsika izany dia maneho tokoa an'ilay fiovam-piainana vokatry ny filazantsara. Tena maneho tokoa tsika ny herin'ny filazantsara. Fa mandeha mikolokolo sy mikarakara ny hafa fa tsy tia tena intsony. Mametraka ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana ny hafa ho lahara-pamena alohan'ny momba ny tena. Zany no tena finoana kristianina. Ny tena finoana kristianina dia mamokatra karazana fangoram-po anatiny izay mahatonga antsika hijery ny hafa, hikarakara an'ireo izay tsy manana mpiaro sy mpia. Ary zany ny tenen'ny ten'Andriamanitra fa tena fivavahana, na hoe fivavahana madio araka ny teniny any amin'ny Jakoba 1:7-20. Jakoba 1:7-20. Izao no fivavahana madio sady tsy misy loto eo anatrehan'Andriamanitra ray. Ny mamangy ny kamboty sy ny mpitondra tena amin'ny fahoriana sy ny miaro ny tena tsy hisy petipetina
avy amin'izao tontolo zao. Jereo tsara anie zany lazainy zany andininy izany ny fiantrana sy ny namasinantsika ny tenatsika no faritan'ny ten'Andriamanitra hoe fivavahana madio. Tsy misy olona izay milaza ny tenany io kristianina tsy manamasina ny tenany, tsy manandrana manasaraka ny tenany, tsy voapetipetina ny fahotan'izao tontolo zao, ary tsy misy kristianina izay tsy manana fo miantra. Tsy misy kristianina izay manana fo mangoraka ho an'ireo izay tsy manana. Ny fomba anehoantsika ny finoantsika amin'ny Jesosy Kristy dia ny fietsika izay ataontsika eo anatrehan'ireo olona izay tsy manana mpiaro sy mpia. Inona ny ataontsika raha mahita rahalahy nanabavy eo amin'ny tompo isika izay mandeha tsipina zordira mba ahitany sakafo? Inona ny ataontsika raha misy olona izay hitantsika fa mila na dia kaopina rano iray azy? Inona ny ataontsika raha mahita isika olona izay mivahiny eto Antananarivo na dia avy any faritra aza ka tsy manana trano hipetrahana, tsy mahafantatra n'inona ny momba ny eto Antananarivo? Inona ny ataontsika ho an'ireo izay olona hitantsika eto anivon'ny fiangonana fa tsy manana afa-tsy ny pataloha anankiray ihany? Inona ny ataontsika eo anatrehan'ireo olona izay fantatsika fa ankohonan'ny finoana kanefa mangataka etsy an-tsisin-dalana fa tsy manana kohanina, tsy manana asa? Misy ve no azontsika atao anehoantsika an'ilay toetra n'ilay Andriamanitsika? Fa ireo izay tena mpianatra Jesosy Kristy dia ireo izay maneho ny hatsaran'Andriamanitra amin'ny fanaovana ny marina, atosiky ny fitiavana mihorom-panekena ary ampanetretena manao an'izay tokony ataony amin'ny fiainana andavanandro. Tsy mampatsiahy anareo an'ilay hitantsika farany ve izany? Ny amin'ny Mika 4:9. Ny fitsaran'Andriamanitra izany dia hifototra amina zavatra anankiray. Ny amin'ny valim-pantaniana omenao amin'ireto fantaniana ireto rehefa hijoro eo anatrehan'ny tompo ianao. Tian'Andriamanitra ve ianao? Ary tia ny namanao ve ianao? Ary zany fitiavanao an'Andriamanitra sy ny fitiavanao ny hafa izany dia hitantaratra ve amin'ny fomba iainanao ny fiainanao andavanandro? Hitantaratra ve ny amin'ny fomba hifandraisanao ny amin'ny kely indrindra amin'ireo rahalahy sy anabavinao ao amin'ny tompo? Mazava eto ny ten'Andriamanitra fa tsy any amin'ny fahaizana baiboly be no nisarahan'i Jesosy Kristy ny ondry sy ny osy, fa ny amin'ny fampiarana n'izany fahafantarana momba an'Andriamanitra izany ny amin'ny ataontsika amin'ny fiainantsika andavanandro ho amin'ireo izay tsy manana mpiaro sy mpia. Farany eto amin'ny 5:7 dia hitantsika eto fa voatonona ny didim-pitsarana. Rehefa naroso daholo ny mpirofo, rehefa nidinian'ilay mpitsara ny nataony tsirairay tamin'ny fiainany, rehefa nijeren'ilay mpitsara ny fofeny fiantrana sy fahamarinana izay naseho n'ireo olona izay manaradia azy ka nitahiny amin'ireo izay tsy manaradia azy, dia hitantsika eto amin'ny 5:7 ny didim-pitsarana. Inona ny didim-pitsarana hitantsika eto 5:7? Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ohatrany miafara tampoka izany fitsarana izany. Ary zany didim-pitsarana izany dia tsy afaka hovaina intsony, tsy afaka hiverenana intsony. Ary ity andininy anankiray ity dia tena manambara mazava fa tsy marina ireo karazana hoe finoana ankehitriny izay mandehandeha izay tena hoe fampianaran-diso anankiray amin'ireny antsoina hoe universalisme, na hoe any am-parany any dia ho vovonjy daholo ihany isika dia hiaraka tsy haiko andindia eo anatrehan'i Jesosy daholo. Tsia, mazava eto fa misy ireo izay andeha hoaiza raha io 5:7 ireo ny fampijaliana mandrakizay. Mario fa samy mandrakizay izy ireo, fa ny anankiray fiainana, ny anankiray fijaliana mandrakizay.
fiainana no miandry ny ondry, ary fampijaliana mandrakizay no miandry ny osy. Ka aoka isika tsirairay avy andiny tena eo anatrehan'izay, andiny tena ianao ka tena hoe ho azonao antoka tokoa fa efa nisafidy ny fiainana ianao, efa nisafidy ianao hoe any Jesosy Kristy ahako, izy no mpiandrondroko, ary ny anao ny sitrapony no ataoko antom-piainana. Satria rehefa ho tonga ny izany andro izany, dia ho tara loatra raha mbola misalasala ianao ankehitriny. Tsy ho hisy dikany izay ho teneninao amin'izany fotoana izany. Fa izay nanampiasainao ny androm-piainanao, ny fanehonao, ny toetra n'Andriamanitra teo amin'ny fiainana andavanandro no entina hitsarana anao. Ary amin'ny sasany amin'ireny zavatra ireny mety tsy tadidinao akory ny nanaovanao azy. Satria rano mangatsiaka iray kapoaka, somby mofo ho ana rahalahy iray izay nona, fiarabana ampirahalahiana sy ampitsikiana, teny fampirisihana, teny fampaharezana, fiarahana mivavaka, fitsidiana namana iray izay marary tany amin'ny hôpitaly, famangina ireo kristianina izay any am-ponja. Mety manao be dia be an'ireny tsika mandritry ny androm-piainantsika, ary mety tsy misy tadidintsika akory aza ny fanaovantsika an'ireny. Fa inona no mahatonga an'izany manan-danja eo anatrehan'ny Tompo? Satria tsy nataontsika le izy mba hahazoana sitraka amin'ny hafa, fa nataontsika le izy atosom-pitiavana, atosika ilay fitiavana izay niraisintsika avy tamin'Andriamanitra. Ary mario tsara ny ten'Andriamanitra, hitan'ny Tompo ireny, ary any aparany dia ho hisy valim-pity ho an'ireo izay nanao izany. Tadidio ary, fa rehefa mandeha isika eraka izao tontolo izao, amin'ny maha-ambasadorantsika dia mandeha amin'ny anarany. Ary rehefa mandeha amin'ny anarany isika dia ny maneho no maizy azy azy, ary momba antsika mandra-pataperan'izao tontolo izao izy. Ary fantatritsika fa rehefa mahita an'ireo mahantra sy ireo izay tsy manana fialofana isika eraka ity Antananarivo ity, rehefa mahita an'ireo vehivavy mpitondran-tena izay sahirana mikarakara ny zanany maro, rehefa mahita an'ireo olona maro izay any am-ponja eraka ity Madagasikara ity isika, rehefa mahita an'ireo hôpitaly izay feno marary, izay hoe sasany amin'izy ireo tsy voakarakara satria tsy manam-bola ny fianakaviany, rehefa mahita an'ireo izay hoe manala-jaza noho ny tsy fananany na ny mety antony samihafa, na hoe mamela ny zanany any Anjordia any aza ny ataon'ny sasany, dia tsarovy fa ny andraikitritsika voalohany indrindra dia ny karan'ireo izay ao anatin' izany sedra ny fiainana izany, fa izay ao anatin'ny finoana. Ny rahalahy sy anabavintsika ao amin'ny Tompo no mila jerentsika voalohany indrindra. Ary raha mbola manana isika, raha mbola afaka isika, dia afaka hitarintsika izany ny amin'izay hafa mbola mila mpiay sy mpiaro. Fa voalohany indrindra eo anivo ny ankohonan'Andriamanitra dia mila tadidintsika fa isaky ny manampy azy ireo isika, dia asehontsika ny herin'ny filazantsara, asehontsika ny tena mahiray antsika, ary asehontsika ny toetra n'ilay Andriamanitsika. Aokary isika anao ny namantsika ho mihoatra noho ny tenatsika. Aokary isika samy hevitra tsy hevitra ny antenantsika ihany, fa samy ny amin'ny namany koa, araka ny tenin'ny Filipiana 2:3-7 sy 4. Rehefa manampy olona isika izay ao anatin'ny fahoriana, rehefa mitondra ny tenin'Andriamanitra aminy isika, rehefa manome azy fanantenana isika, dia tena manompo an'Andriamanitra marina, ary maneho an'ilay Andriamanitra antsika marina, ary azontsika antoka fa anisan'ny ondrin'Andriamanitra isika izay andeha handray ny valim-pity any aparany any. Ivavakintsika. Andriamanitra rainay raha mitsotra marina izahay dia tena hitanay fa mora aminay tokoa ny mifantoka amin'ny ankehitriny ary ny mifantoka amin'ny tenanay irery ihany. Mora aminay Andriamanitra indrindra amin'ny andro
feno fahoriana toy izao ny amin'ny andro izay iainanay ankehitriny izay no ny vokatry ny fahalovana dia tsy lanim-pahoriana tokoa ny andronay ankehitriny. Ary eo anatrehan'izany dia mora aminay ny tsy mieritreritra ny hafa fa ny hamonjy ny tenanay ihany. Sotranao ny amin'ny teninao izay mbola mampatsiahy anay fa fony izay tsy nanana sy-piaro sy-pia dia tonga ianao hitady sy hamonjy ny very, tonga ianao haneho famindrapo sy fiantrano taminay, tonga ianao hanome fiainana sy fanantenana anay. Ampio zay Andriamanitro, tena amboary izahay Andriamanitro, mba hahatonga anay ho fitaovana eo am-pelantananao hitondra an'izany afatry ny filazantsara, hitondra ny fanantenana avy amin'izany filazantsara izany, ka hahatonga anay hijery sy hitsinjo manokana ireo kely indrindra amin'ny fanjakanao dia ny rahalahinay izay mila fanampiana, ireo izay ao anatin'ny fahoriana, ireo izay migadra, ireo izay marary. Fa izany dia entinay ho fanehoana fotsiny an'ilay toetranao fa tsy akory hitadiavanay sitraka sanatria eto amin'izao tontolo izao. Ka dia mbola misaotra anao zay Tompo, mangataka aminao zay mba tena hoe iainanay an'izany satria miandrandra ny fiverenanao izahay, ka ho hita tokoa mpanompo mahatoky izahay rehefa miverina ianao, na hainy ambina na hainy tandrina ny fiainanay izahay raha sendra tonga tampoka ianao. Dia amin'ny anaranao no hanaovanay izany vavaka izany. Amen.